De tout temps, Madagascar, cette île paradisiaque, a fait rêver voyageurs et explorateurs. Située au large de la côte est de l'Afrique, elle est la 4e plus grande île au monde, riche de 1000 ressources, dont en particulier une flore et une faune uniques. Le pays est aussi un grand producteur de vanille et de plantes médicinales de toutes sortes. Mais c'est le riz qu'on voit et qu'on cultive partout. C'est la base incontournable de la vie quotidienne. Madagascar, un des plus grands consommateurs de riz sur la planète, est contraint aujourd'hui de l'importer d'ailleurs. Malgré la richesse de son sous-sol, malgré sa beauté, l'île est un des pays les plus pauvres du monde. Pourquoi ? Au-delà de raisons politiques et sociales, 80% de l'environnement est détruit, ravagé non seulement par les cyclones, mais surtout calciné par un brûlis quasi permanent qui génère une profonde érosion du sol. Les rivières coulent d'un rouge vif. Ajouté à la destruction de la nature, c'est l'endettement qui dévore le pays. 71% de la population vit dans une situation d'extrême précarité qui les contraint à s'endetter chaque année et fait la part belle aux usuriers. La dette chronique emprisonne et écrase les Malgaches. Que faire ? Loin des solutions proposées par la Banque mondiale, nous découvrons ici une voie porteuse d'espoir. Elle implique l'engagement des Malgaches eux-mêmes en s'appuyant sur leurs valeurs ancestrales, l'entraide et la solidarité. Cette voie, nous allons donc l'explorer ensemble. Mora mora, comme disent les Malgaches, en prenant notre temps. Car nous allons à rebours des convictions ancrées dans la philosophie de l'aide occidentale. Ici, c'est aux plus démunis de prendre leur destin en main. À Madagascar, ils commencent à le faire et participent ainsi à la création de leur propre histoire. Singzwen. Ay, zary ngia ohatra no atao amin'ny zareo atao ananato fa za ko ohatra nisy zavatra nahazoko kely amin'ny anina iny niarahana hita iny de sahirana kely de mba ho ato loha. Zalahy izy? Ho ato amin'ny ngiara iny ato e. Ha, miaraka ihany zany olana. Koa de Izao e. nakaizy ny olona e. Nakaizy ngiara iny zay. Zay ihany ka. Zay ihany ka. Fahasalamana. Manahoana tompoko? Salama? Ka hainao ihany ngiara iny moa ty zava-nitrango ty ka de tonga ty aminao ndray aloha zay rolahy. Fa ila vonjikely e. Kanao fa niandro fahavaratra be fahasairana na tsy hitantsony e. De mo ila vonjy aty aminao aty aloha ka Vary sy ny anina. ila vonjy. Ila vonjikely Isambobola zany tianareo lazaina. isambotra Fa vola kely. manena raha tonga de tsorona andresaka fa ila vonjy. Ka hainao ihany Tonga de atao za maika zavatra ataoko mbola betsaka fa tonga de eny de miala tsiny aloha na ny elingelina raha be ny zavatra ataonao fa de De ohatrana le tavinga. vonjikely. De ahoana moa zao ny fanarahana angiandrina? Ohatrana ny anahy kosa aloha tsy maintsy asiana zana, tsy maintsy misy fanarahana raha zao atao dika karapanondro a. Eny e, tsy maninona Fanaraka tsika fa raha tsy voaeva vary maitso amin'ny fararano. Roa vola ray volana sy tapany eo sisa vary maitso a. Tsy mampaninona Afatra vary amin'ny fararano. atao zay fanarahany. De ohatrina ny angia. Ohatrina zany ny zanany aloha enona de iteo ny tokony alaina ary. Afanao keto aloha zao de amin'ny 300 farafahakeliny. Ianao zany manaiky vavolombelona. Fa naka vola tato amiko izy, sy ny mbola tsy vita. Manaiky aka.
de roviana zany no tokony aza atao ela reringadrina fa de tena lorapitso fa zaho azy zao tsy afaka hidina amin'ny firenony tratrako eto fa sao de tongava marena be fa zaho zany nge maly efa tety aminao nefa tongava marena be fa zaho zao koa tsy afaka nidina ho any an-tavaka ho any antsofotra antsony akavary raha mbo rariva reringadrina mariny tena tsisy arotsaka ny le ankizy ngiandrino tongava ary tsy maninona de aloha rivariva fa zaho ariva vo tonga de arivariva mihitsy a eny ary ay de misaotra indrindra eny ary a eny ary fa de misaotra indrindra saotra zay indrindra tongava fa mivolako a aza matahotra ny anao ringandrina fa tsy isy andany volanao eo e eny ary tena ameko anao antoka mihitsy niombokiny raha ohatra ka mbola azonao roahana mihitsy iny fa aza matahotra ianao zay saotra e tena Andriamanitra eny ary eny ary rapito zany e eny ary Manao daholo. Sadrina vaovao. Izaho moa zany a de Julien anarako. Ya ka zay zany ao anatin'le fikambanana atao hoe tsinjoaina. Tsinjoaina. Zany hoe raha tsorona zany a de ohatrany hoe resaka fampivoarana. Fampivoarana amin'ny fiainana andavanandro a fianana amin'ny fahasiarana isan-karazany ka alohan'ny hanazavako azy aminareo de zao e petraha alohanareo a de iresaka tsika ia inona ny tena famokarana fivelomanareo aty raha tsorona tena fivelomana aty aloha zava-misy a dia mamboly vary dia mamboly mangazo dia manao fiompiana komamborona fa saingy vitsy ihany reo de am'ireo le atao sakafo reo ve a vary zany tena atao sakafo vary mihitsy aloha ny tena sakafonay aty ka de matody taona mahafrina fa mihinanana ny vary tena fahavoazanay de izao e tsy mahavita taonanay mihitsy ilay vary a ary eo no tena mampiteraka fahaserana ao anay mihitsy satria rehefa tsy ampy le vary de mividy sakafo zay de ndrairay tsisy le vola de voatery tafiditra any amin'ny kizy ny samby vola manolona tany no atao antoka zany de lasa ny tany raha zay ta mividy roa alina ianao lazainy telo taona iny ho ambilemy foanako telo taona amble de zany hoe lasa an'io zany ny taninareo raha ohatra ka hoe vo mainka mitombo le fahorina ka raha ohatra hoe tsapanareo ve aloha fa hoe vo mafy ianareo am'izay findramana vola fisamporana vola fanaovana antoka ny tany zay maty antoka ianareo sa tsy maty antoka tsy le azo lenako tombo fahatrana am'izay tsy le azo leny ka ity zany a soso-kevitra le atao hoe tsinjoaina azonareo tsinjoaina zany a de voalohany indrindrany aloha miainga avy amin'le hoe sotoavina malagasy le hoe ina lazao hoe oabolana malagasy milaza zay le fraisakiny zay mitambatra zay misaraka fasy mita be tsy lany mamy mitambatra ao anatina fikambanana ianareo azonareo gropy a fikambanana kelikely a de ao ianareo a manao tahiry iombonana azonareo ka rehefa manana tahiry iombonana ianareo a de ao ianareo maka ka ny ianao miteny analana ray soto ny arotsaka ko ny enay roalahy raha zao narotsaka tamin'ny maray nefa tsy nisy de inona ary ny atao amin'izany zao e ay ka izao le izy raha voninareo a de ao amin'le fikambanana misy fitsipika anatiny arahana tsara mihitsy ao anatiny ao zay ko anareo aloha mila mivory a isam-bolana azonareo zay manao latsakempoka isam-bolana zany a rehefa ampisamborana iny mila manao valitanana zany fa le resaka cotisation le hoe mahandro vary iny a le hoe analana ray sotra de iny miangona zany le izy a de amin'ny farany mitambatra mety isy raiky tapo azonao
mampiresaka eo raha nga ianao fa nareo nisy nambe vola tamin'ny vonanomboka tsinjovaina aloha tsy namome vola mihitsy ny tsinjovaina tena ty mpanetana anay de hoe tsisy vola omena tsisy vary zay mihitsy ka zay koa mahavoatsika e zatran'le mena foana zatran'le mena foana zay ny tena mahavoatsika koa ahoana nanananareo tahira tsisy name tamin'ny voaloha olona tsy manana ve dia anana tahira eo indray nisy mazia zany tao tsisy mazia tao fa ny ariary ampianao isan'andro a tonga 10 farany fa tsinjovaina aloha dia tsy mamatsy vola fa zay torohevitra ohatran'izay no atony dia zay le ohatra nareo mazoto resy lahatra amin'izy tena resy lahatra se eto amin'ilay hoe tonga dia mibahana hoe ahoana no atongaovana nafatra te hoe soviety ny solomaso dia lasa mitafiry nareo ahoana no ary misy 400 zahay nitoetran'ny groupement tsirairay avy a dia sahala am'izao miara-miasa mipikambana ary rehefa misy zany mpikambana zany dia manao cotisation zahay zany hoe tahiry io ka io tahiry io a dia raha ohatra ka misy ny ilana namanay azy a dia azonay omena azy a fa misy fotoana amerenany azy araky ny fanarahan'ny mpikambana ao anatiny manao arakaraka an'izany a izay groupement ao dia manao voly ombolana ka io voly ombolana io dia anatevenana ny tahirinay ohatra mangahazo na volomanga na tsaramaso mbola eo ihany koa satria moa zay dia mponina ambanivohitra dia manao asa imbolana zany hoe manao valitanana io valitanana io zany dia azavaky tsara fa ohatra manao anazy ao olona 5 zay zany dia raha pitsindray manao an'le an'olona zay no atao hoe valitana mba ampitombona ny tany volena zay zany ny famadibadiny amin'le asa ifandimbiasana zay hitanareo ty sekoly volintsika ty tsy ambaniny zany mihitsy ny firaisan-kinanay tsinjoaina nanampy besaka amin'ny ara-batana mihitsy eo amin'ny zavatra zay natotosany zao sekoly zao raha ohatra misy loza mitranga sahala amin'ireny dia tena ao anatiny mihitsy ny tsinjoaina miaraka amin'ny fokon'olona manarakaraka an'izany raha ohatra ka misy tokony ilaina hoe misoroka aronafo tsy hidiran'ilay afo amin'ilay toerana dia tena mitsinjoaina ny voalon-dalana mitsarakaran'izany mba iarovana ny tontolo iainana tsy ilana vola fa herim-batana dia raha ohatra ka misy lalana atao dia izay tsinjoaindreo a dia tena anisany mafy ihany sy mafy fotoana miaraka amin'ny fokon'olona tonga dia kapokapoly vongana ma dia mba miravina Merci. Ilo mo dole. Restaurant ka tuamboarna. Amanhã estou na tata que fazia a charupa e eu ia. Pare a ver vai ir bem, né? Preto mata ali a parte.
Ianao iza ny anaranao? Ramatoa Rasolianta Serafina. Inona Za anazy? dia ominao Lanivato. Lanivato. Mitondra ny fikambanany Mahavonjy ao Tsinjoaina. Dia inona ny asanao? Ny asako dia mivarotra eny amoron-dalana. Mivarotra eny amoron-dalana. Inona nahatarika anao hanao Tsinjoaina? Nahatarika anao Tsinjoaina moa dia sembana ny tenako. Nefa tsy misy vola hoe hoety manana fa maka vola maka entana any amin'ny mangazay. Dia io nahasarika niditra tato amin'ny Tsinjoaina satria ao afaka. Ianao naka vola tany amin'ny Tsinjoaina, naka entana tany amin'ny magazay, misy fanambakana ve misy zana-bola. Misy zana-bola agnatin'ny 2 volana, misy zana-bola ny arivo, misy zanany 500. Dia mahatsarika anao voa ianao amin'izay? Voa satria ny tombarotra kely lasa omena ny mpivarotra fotsiny. Dia hatramin'ny idiranao tao amin'ny Tsinjoaina ve efa misy fivoahana ny fiainanao? Tena misy fivoahana be lehibe mihitsy ny fiainako satria ary fomba ny fitaovana na azo masinina anaovako ny entana aho tsy afaka tebiteby fa tsy maintsy misy entana vonina isan-kerinandro foana. Fanambakana. Ahoana nahatafavoakanao tao anatin'izay ka tsy mitrotrotsony? Nahatafavoaka tao anatin'izay nisy mpanentana ny Tsinjoaina dia nirotsaka aho dia nanomboka tamin'ny cotisation 200 isam-bolana. Dia teo zany mitombotombo anay. Dia nisy namana ve ianao niaraka tamin'izao? Misy namana anatin'ny fikambananao? Ao amin'ny fikambananay izao ao amin'ny 3 dia mitombo dia 3 izy izao. Misaotra. Dia ianao zao hatramin'izay nanaovanao Tsinjoaina izay ve efa tsy mitrosany amin'ilay épicerie intsony? Tsy mitrosatsony aho efa manana vola maleo tena. Dia efa mitohy nefa ny asanao? Mitohy ny asanao? Mitohy. Mivarotra ataonao? Dia mahazo tombony? Mahazo tombony. Dia mahavelona amin'ny fianakaviana? Mahavelona amin'ny sakafo, mahavelona tokoa izy. Satria izay vitanao tsy maintsy atao. Ahoana nahatonga anareo filoha na présidente ianao? Nahatonga filoha zany rehefa ny maromaro izahay dia tsy mety raha tsy asiana ny tarika sy ny tazona vola sekretera mba hitahiry ny fananana. Dia nisy latsabato. Nanao latsabato izahay membre rehetrarehetra hoe nanao latsabato vato miafina zany dia izay no nahalany ahy. Maha-présidenty ahy aloha dia tsy mijery tavan'olona fa tsy maintsy ataony fitovizana. Heno ny tsirairay avy, tsy maintsy miezaka mamaha ny olona ny tsirairay avy dia manentana izay hampiroborobo ny fikambanana. Dia ny famangina amin'ny mpikambana amin'ny jery maso ny asa taony, ny varotra taony
manokana fotoana mihitsy ny fa mijerijery miezaka ny tsirairay avy ka vola efa vola be ny izy faly ary efa mahavitra ny namako salama daholo vao maresaka Mareo mansoa dia trano aloha ary. Mandosa dia trano. tonga mba hanadiady momba ny fipetraky ny volatsika Vola mivoaka tamin'ny janvier teo zao eninjato sy roa arivo sy 3 alina sy 2 hetsy. Vola mivoaka tamin'ny volana janvier. Io efa tavaverina daholo fa tsisy tsony ny ambony. Dia ny vola mivoaka tamin'ny février tamin'ny février teo 7 arivo sy 4 alina sy 2 hetsy. Fa io zany mbola tsy tavaverina satria ny izy hoe amin'ny volana mars ity zany mbola misy ny sahirana mbola ny hôpitaly mbola marary ohatr' zany. Dia mbola tsy tavaverina fa mbany angaviany amin'ny varany volana mars ity zany mba ho averina ilay izy. Dia ny vola sisantsika ato zao 2 hetsy zao nefa ny ato. zay mba mahatsara ny fikambanana ty mba tsy miazaka any amin'ny mpanambola any amin'ny fanambakana tsisy tsony amin'ity fikambanana ty tena havontsika tebiteby am'izay misy zanany ampitombona ny vidiny entana zany mihitsiny mamindram-bola misy zanany ty ve de tsy mitaitaigna tsony ana amin'ny sasakalina ary zay eo mba misy eo dia efa eny zay. Nakusutsi valla. Iva naku wan sarna eu Woi, saku certon. Kapila banta. Ifantsa sambola tanu. Le kelikely nampony 500 tena vita. Rehefa mahantra ny olona dia tsy manana vola dia voatery mitsosa ny avelany dia vao mai mahantra noho izany dia indrindrindra raha mangataka etseroa dia misy ararotiny olona mizana vola sy ny antoka isan-karazany dia izay ny antony anaovana andehatsinjoaina zany hoe le fahantrana ara-tsaina tsy te hiasa ny saina miandro fotsiny hotolorana tsy te hikarokaroka dikan'izay tsy misy fantrona zay dia fahantrana amin'ny fiarahamonina ihany koa samy maka ho azy tsy misy firaisan-kina dia avy eo koa mifanilokilika dia eo le misy an'le hoe korotana isan-karazany satria rehefa mahantra dia miady korotana etra amin'ny fiarahamonina tsy misy fandripahalemana zay le fahantrana aisotonina laina gatony maniry ety maskarena zany tsy maintsy ajanony isaky ny alina mba hividianana le mazasivika dia nefa raha avy amy tsy kelikely oatra ny afaka manao tsinjoaina zany miditra ao anatin'ny groupe tsinjoaina dia izay rehetrarehetra manana fahasaranana mahantra
tsy ankanavaka na katolika na protestant na raha tsy bivavaka nizaniza afaka miditra ao anatin'ny tsinjoaina daholo. Zany hoe tamin'ity toeran'ity zao a tamin'ny roso roa arivo nanomboka, zany hoe eo amin'ny efa taona eo zany zao dia misy eo amin'ny groupement arivo mahery plus de 1000 groupement amin'ity toerana ity zany amin'ity faritra Tananarivo ity. Ireo groupement reo a izay tena hoe matanjaka zany a dia misy ny mpikambana efa afatrosa. Zany hoe ny entin'ny tsinjoaina zany a rehefa afatrosa izy dia manana fahafahana. Zay aloha voalohany afaka amin'ny fangejan'ny mpanjanabola, afaka amin'ny fahasairana andavanandro, zany hoe manana fahafahana tanteraka. Dia ankoatran'izay a dia manana firaisan-kina. Ôdy ny ato, manahoana daholo, salamy, anatika ny anjara koa. Le raika apoaka isam-bolana? Raika apoaka isam-bolana. Isaky ny androjaka mangala ny eran'ny sotro tahaka izao dia zay. Firy kilao zao no mba tahiry ao. Iny zany le cinquante efa politika elaela dia mety le angalantsika dia amerenana angalana dia amerenana foana. Ny vary moa keny foto-tsakafontsika malagasy nefa ny vidim-bary tsy zaka reny aina mihitsy ny vidim-bary. C'est dangereux quand il pleut. Hein. Ah, a Korea be? Tsara be? E vaovao? Maresaka? Zany a Korea abinareo? Azonao hazavaina ve ahoana amin'ny fomba nanaovanareo ny fitsipika anaty io? Raha vao nivory dia nifampidinika dia arakaraky le dinika tapaka nay tamin'ny fivoriana ny tondrana le fitsipika anatiny zany. Ary le findramam-bola aminay dia ny olona ohatra atao hoe misy tsy salama zany afaka mindram-bola. Ya, dia ny olona marary koa ohatra ka misy marary tena ilana vola zany dia tsy maintsy mampisambola zay. Kanefa misy misy fepetra le fampisamborana amin'izany. Ankoatran'le marary, misy antony hafa isamborana re? Ohatra misy fahasairana na tsy fampitsakafo indraindray dia manome dia averina araka le fotoana voarakitra ato anatin'ny fitsipika anatiny. Nao koa fa namasaka. Namasaka. Zany kanao tsy maditra velan'ny rano ka zao. Tsy maditra. Azoko nganao. Za zany narary zany za be voka zany za dia narary. Dia rehefa narary zany za dia tsy maintsy hoe nandeha talopitaly. Dia zay moa tsisy vola tahirinay amin'ny namagna fa le tahiry amin'le fikambanana zany raminay 75 000. Dia nitsabogna anaty talopitaly. Dia iny zany tegna hoe nahavitra anahy fa raha tsisy an'izay mety hoe maty ohatrohatrizay angambany. Za mahay mama lefa mizaha. Nefa raha anjareo mikoekoeka amin'ny raha tankito mahavola rô za. Nareo zany efa ao anatin'le hoe fiarahana amina groupement hafa. Dia azonao hazavaina ve a inona le ahoana le fomba fiarahanareo a dia avy eo a inona zavatra efa nataonareo anaka? Dia avy ny ka nandio lalana zany.
firalalagna magnodidina le tragnom-pokon'olo sady nandio le faritra mihitsy. Zay le fiarahana eto amizay. De le magnamboatra le pont ratsiratsy amboarina. Misy pont fohifohy moko le mandeha miavaratsy igny de ndre avy rano be de lasagna le pont de aherigna amboarina. To azo ombana tongotra zany. Ya. Le lalagna de tena ratsy le miavaratsy. Tsisy afaka mandeha na bisikileta azy. Tsy fohitanay mamenga aminay aty lamba fataonao ty ka. Akory, ino Lamba hafahafa ndraiky nataona ty ka. Zagny va? Guru Sénégalais. Ay, Sénégalais magudra. Ka za Sénégal misy. Aya. Le lamba zany misy fovany, tsy fa lamba tsy fahitany andavanandro. Ah oui, marre ça. Et puis le chapeau avec les lunettes, donc elles me prennent comme un Sénégalais. Ah oui. Ao anatin'izany ny fidirana amina trosa rehefa tonga ny fotoanan'ny maitsoatra. Ina moa fotoanan'ny maitsoatra, fotoana tsy misy vokatra fa ny eny an-tantsaha, eny ambanivohitra zany de maitso avokoa mbola tsy masaka ny vary. Ka amin'ireny fotoana ireny tsy misy ny vola ao an-trano, tsy misy ny vary hohanina. Io koa zany ny trosa avy amin'ny alalan'ny fomba nentim-paharazana. Ohatra zao hoe raha aty amin'ny tany Antsinanana moa zany matetika raha misy olon-dehibe maty dia na tsy manam-bola ianao zany dia voatery tsy maintsy mamono omby. De rehefa mamono omby ianao tsy manam-bola ianao voatery ny tanimbarinao no adebaka. De iny debaka iny zany lasa karazana antoka mandritry ny 5 taona na 10 taona de ampiasain'le olona foana ny tanimbarinao de nefa le omby efa lany. Io koa zany izy hoe afaka hoe mampianatra ny olona hiova toe-tsaina. De zay le fiovana toe-tsaina zay tsy ho vetivety akory fa ela. De zay le ela zay zany no hoe mbola misy fanentanana tsy maintsy atao elaela koa mba hiova toe-tsaina satria zay le manova an'le hoe fomban-drazana zay zany dia somary mbola elaela kanefa mila finiavana le izy mila fandresen-dahatra, mila ihany koa farisina sy zotom-po zany. Zay zany le tsinjoaina. Ka zay zavatra zay nisan'ny tena zava-dehibe atao anatin'ity tsinjoaina ity le hoe autonomia na le hoe fahazakantena zany. De tsy miakin-doha amin'izy ianao zany ao anatiny. De tafiditra ao anatin'izay koa zany lay famerenana an'le sotoavina malagasy. Ny ramanay amin'ny vola zany dia resaka fahasaheranana. Hita fa ny cotisation vola mbola Dia ao anatin'izay zany natao le fanentanana momba ny fikambanana izay misy olona mifankafantatra, izay olona mifankafantatra, izay olona hoe mitovy fiara-piaina, mitovy asa fivelomana, mitovy problema no mivondrona ao anatin'ny toerana anankiray dia nasaina manao tahiry-ombonana dia le tahiry-ombonana hoentiny hitsinjovana n'ilay vody andro merika.
tirikano sasiniti atenano manao izany ratojony volana sarobana aiza raha fifaliana aiza raha fitiavana nankaiza daoly amarenitsina le zavatra zany da agnaty radinina amin'ny lalana mba fampandrosoana an'ity tanàna ity a dia mba ny lalana ny tokony imasona mihitsy raha tokon'olona soanao madama misy betsaka be ny vokatra tsara be ny taona ny vokatra dia azovaina izy ka dia ty moa ny trano fasiana azy ty dia tsara irasika mahita eto izy ka ny fomba hoe fitahirizana ny zavatra ty moa mahatomba azy lakile anankiroa dia izay mahatahiry azy zay retsy zany le tahiry vary retsy vary ro vary atanety vary atanety karazan'le 37 le voizina am'izao toetrandro zao no hoe reny ny tokony fa hoe mba mamokatra tsaratsara kokoa dia ho avoaka zany izy rehetra ahazo ao ho avoaka ho ahy izy eny ary ty raha tsy dia azo afangaro fo izy ty fa manao sika maty dia mety mba manaraka ny toromarika ny Tirasy foanina. ho anay aloha dia mampiasa an'le simika fa dia ze zavatra misy eo ampelantananay ihany izy koa zany hoe tsy maina mba hoaizika tany zao arak'le tany reo dia eo anatrehan'le hoe raha mba tsara ny taona hoe inona ny zavatra mba tokony hoe irinareo na kasainareo atao amin'ny manaraka raha misaotranao amin'ny maha olombelona ny olombelona moa dia mandrofo ihany fa tsisy lemotra ka raha nyfanirinay a dia mba zavatra ngezangeza satria arakaraky ny fahazotoana manao an'ity vokatra ity no hitombona ny olanao anay nefany a anankiray aloha ty tanàn-tegna mba rahantsika mahita fa io tsy mba misy sekoly ray zay ny ankizy mpianatra eto nefa amanjato ny makany Akonabe any amin'ny 4 kilometra zay zany anankiray fanirinay raha mba mety ny atao raha mba misy olona malala tanana dia momba ny hoe anankiray kio zany ny olana ho an'ny aty ambanivohitra itony vokatra itony rehefa be mora vidiny amin'ny fomba hoana nefa no hitahirizana azy zay tsy manana magasin de stockage dia tsy maintsy amidy amin'le mpanambola na mora ara satria ny fomba hitahirizana azy tsy misy mbola anankiroa voalazanao fa le anankiray fahatelo ngamba mbola ho any an'eritreritra ao magasin de stockage a sy sekoly no nilazainao teo dia inona le anankiray zany fa ngamba adesinao no milazana ka io ara le hoe rehefa be loatra ny resaka adiny sondra indray fa raha ny safidiko anay amin'le resaka hoe fitahirizana vokatra ty a ty vokatra ty raha mity brita ohatran'izao izy a mora fa raha mba misy hoe ahodina ho lasa fotsim-bary io a lafo ny fotsim-bary a lafo ny apombo a manana fidiram-bola le mpikambana anatiny satria miteraka asa le izy fa raha nyfanirinay dia hoe mba tsy hivarotra vokatra ohatran'izao zay fa mba zavatra efa voahodina no amidy nirotsaka ho mpikambana tsindraina tsotra fotsiny lohany zany zay dia tao aorinan'ny formation teny amin'ny ray aina tamin'ny 2005 iny zany a zay a voaray ho animateur ny olana aloha mety misy ny olana tsy azo lazaina hoe tsisy a
amin'ny mampanentana ny matresy za ohatra fotsiny eo amin'ny fandehanana irery fa tena mandeha tongotra zany mandroso sy miverina mandritra eo amin'ny lalana 30 kilometra mihoatra dia tsy kivy moa no tena maha hoe mpanentana zany fa misy ihany ny lina dia manontany le olona indray zany izy indray manontany hoe ahoana tsara hoe le momba n'le tsinjo hoe dia hitany fa mety tokoa satria hoe le fikambanana manome zavatra reny manome volo mandalo izy ireny fa ny fampianarana ataon'ny tsinjoaina kosa mipetraka ho azy sy lovainy azony zaraina amin'ny tarana Tsinjoaina fikambanana miainga amin'ny herin'ny tenany tsinjoaina no anarana iorenana miainga amin'ny zava-misy izay ananana tsy mila fanampiana miainga izay atanana vondron'olona maro izay mitovy fijery sy mitovy hevitra tsy misy teritery tsy manavaka io na lahy na vavy na tokom-pinoana na mpianakavy manaja ny sotoavina malagasy fototra iangana sy tena lasantsy fifanajana fifampitokisana ny kibinoana ny tena tokisana tsy manao latsakempoka na vola na vary entina miady aretina misary manao asembonana manao valitanana fifanampiana tsy azo sakanana volamena voasedra ny tsinjoaina manala ny tapoka mampitombo ny saina raha vonony ianao dia mirotsah fa ny mafy rehetra dia mora mivah Salama daholo nanahoana zao ny jono androany ny fanaratovana mba nisy any jono aloha zao androany ohatrany tsy dia mety loatra azo ny toetrandro ratsy zany hoe niezaka ihany zalahy reo mba hanao zay azahoana fa ny toetrandro ratsy io dia tsy azo noarana androany dia tokotokony ohatrany inona zany zao niakatra tondro niakatra ritsaina eo amin'ny raikilao isan-dakana ny voan'ireo na ahoana raikilao isan-dakana manahoana ny sasany sasany io na ray sy fefany eo zay manahoana kosa niezaka zay ataon'ny fikambanana satria mety aorianao mety horitra ny faria dia niezaka ny fikambanana amin'ilay fiarovana manodidina niezaka ny fikambanana aloha zao amin'ilay fiarovana manodidina dia eo amin'ilay volo zanakazo sy ny karazany dia efa manamboamboatra daholo mihitsy manodidina amin'ny faria amin'izao fotoana zao
ny andraikitro zany tompona andraikitra amin'ny fandaharana ho an'ny tantsaha eo anivon'ny radio Feonitasy. Ny zavatra atao anatin'le fandaharana amin'ny radio zany dia hoe fandaharana mpamolona le izy resadresaka mikasika ny tontolon'ny tantsaha ary misy ny resaka fitantanana ny fikambanana eo ihany koa zany ny teknika mikasika ny fomba fambolena isan-karazany. Taloha zahay raha ohatra ka manao famatsim-bola dia mitady lalana famatsim-bola zany ny tena atao fa ny tsinjoaina tsy dia zay loatra fa hoe ahoana no ahafahan'ny olona mitantana manamafy mamerina soatoavina malagasy ny elanelan'ny sekam sy ny mpanjana bola dia samy manabotra ny tantsara efa tsy voafehy zany zay zavatra zay satria raha ny mpanjana bola zao ny tenenina ohatra ty aminay hoe raha vary ray daba dia ririnina averina roa daba dia fa endrik'ilay fanjanahana zany zay dia eo amin'ny sekam kely ampanonana ny zana-bola fa rehefa tambatra ao anatin'ny herintaona dia lasa be da be zany dia endrika fanabotriana kolaka zany zay dia zay zany ny tombony ho an'ilay fiaraha-miasa amin'ny tsinjoaina mba ahafahan'ny olona miroso amin'izay fanatsarana farim-piainany. Eo aloha zany le soatoavina dia eo ihany koa le teknika ary ny tombony amin'ny tsinjoaina ilay manohana amin'ny fiofanana fanamafisana amin'ny fahaiza-manaon'le tantsaha zany dia ifameno tanteraka. Noho ny fampian'ny vokatra eo ihany koa ny fahaizana mitantana fotoana dia nanam-potoana ny anarana mandihy ireo vehivavy ao amin'ny faritra ao amin'ny fikambanana ary dia aneo izany dia izany izy ireo amin'ny asabotsy fa 14 volana marsa. Zay le nanao tsinjoaina voalohany dia zay nitarika azy dia izy indray lasa alohanay olona reraka fotsiny izy manam-bola kokoa dia izy takany tsy haiko na afaka mirililila fetsika izy fetsifetsy dia voky izy zany taka mora mahazo an'le fiofanana izy ngia fa zay ngia manao dondrona dondrodondrodondro raha mikasika zany amin'ny hoavy indrindra amin'ny zao taona manaraka zao satria koa zay manao planification ny taona 2007 dia ninahy zany ny tiako amin'io dia mba anao raha tsaroky reny le vehivavy hitako tany andakany reny marina fa avy tany an-tsaha izy nefa ny fijery azy zany tena kivy mihitsy nahita ny azo lazaina hoe ny loton'le olona zany ka mba tiako ampianarina zany andreo olon'ireo amin'ity taon'ity fa ny formation tena hitako hoe ilaina mihitsy dia mame formation amin'ny hygiène moa filazan'ny vazaha azy dia miankina amindreo koa ny tontolo manodidina satria ny tontolo manodidina zany ahoana moa no afehezana ny ataon'ny vazaha hoe souveraineté alimentaire zany hoe ny fifehezana fananana ny sakafo rehetra sy ny fananana atongavana ny sakafo iny raha ohatra ka ny tontolo manodidina tsy voafehy tsy voadio dia zany hoe tokony hojerena zany tokony hojerena tsinjoaina koa zany ny hoe ahoana ny ampianaran'ny olona mba tsy hampisy tsony ny hoe fahasimban'ny tontolo iainana fa ny farany olazaiko angamba dia le resaka hoe tsy maintsy mandeha tsy mijanona eo amin'iny zany tsy mijanona amin'ny souveraineté alimentaire iny zany ny tsinjoaina fa tokony andeha lavidavitra kokoa hoe iny zany plateforme fotsiny andehanana lavitra kokoa mba azahoana tanjona hafa mba ahafahan'ny olona mandeha lavidavitra kokoa ao amin'ny fampandrosoana ny tenany sy ny firenena.
azo afira voarakitrasaina ary tsy mety maty ianaranao vitasary ao anaty kasiaro ory manoko indrindra tiako ianao la ianitokana tsy azo afira voarakitrasaina ary tsy mety maty ianaranao vitasary ao anaty na iza miteanao akaso anapotika sy te andrava hosasatra fony izy ireny zanahary mitay lalandavo usasatra fony izy ireny zanahary mitay lalandave kasiaro